Ampifaliana trano ny arabanantsika rehetra manaraka samanjoany dia vimeta.com le cœur ela fa tena Madagasikara andro ny sabotsy fahavalo jolay 7:30 no fotoana ny fitinin'ny tokotiny manakiky Madagasikara nanatanterana ny fankalazana 5:30 taonan'ny foronany efa herinandro maromaro izay no nanao fampilazana tamin'ny anomanjery ny antoko ary andriamatora fahalamanana marika izay filoham-pirenena teo aloha sady filoham-panorona ety an-tokotiny no nilaza tamin'ny vahoaka fa isy ny fankalazana izay ka ao amin'ny kianjaben'ny Mahamasina no nanatanterana izay fankalazana ny 5:30 taonan'ny antokotiny ma izay tamin'ny voalohany dia nanome alalina ny kommunina ary nanome alalina ihany koa ny prefet de polisy eto Anaramanga noho izany nanome alalina malalaka ho any antokotiny misy andro vizita teo ireny efa dia niova hevitra tampoka ny prefet de polisy ka nisintony efa nomezan-dalana io ary nanambara fa tsy azo atao indraiza ny fankalazana ny 5:30 taonan'ny tima izany ao Mahamasina ka ireo mihevitra niditra Mahamasina dia isy ny fisamborana ary isy ny fanapariahana amin'ny baomba mandatsatra ny maso angataka fandravana ny antokotiny mahakasika izay fandavana tampoka ilay fanomezan-dalana izay ka nazo rariny tany amin'ny fitsarana ary nitondra izany dia nivony manam-pahefana kanefa dia nolavin'izy ireo izay fandravana didy izay ary nanana fiatrany sy ireo mpitandro ny filaminana fa handray fanapa-kevitra raha misy fitarihana olona io andro ny sabotsy 5 jolay io vao maraina dia efa niatra ny tenynosy sy Mahamasina ny mpitandro ny filaminana ary nivonina ho amin'ny zavatra mety iseho ny filoha teo aloha marika Ravalomanana sy Ramatovady ny lalao Ravalomanana izay ben'ny tanànana Antananarivo ireo membra ny antokotiny na ny teo aloha na ny amin'izao fotoana izao ary ireo mpanao politika maro dia nanao fanokafana izany 5:30 taonany tima izany tao amin'ny Carlton nanomboka ny maraina tao renin'ny kabary sy ny fialana eteta dia nanapa-kevitra ndray matory Ravalomanana marika fa hidina hiarabany olona ka nivoaka ny hôtely Carlton izy teo amin'ny 13 mahery teo nirohitra nanaraka azy ireo vahoaka marobe ary nikikike sy nyorakoraka nilaza fa hoeny Mahamasina no aleha nitoy ny dika teo anosy no raikitra ny fifanosena tamin'ny mpitandro filaminana isesika hiditra ao Mahamasina nivahevitra nefa ny filoham-panorona ny tima ka nanapa-kevitra no hoeny nananakely vo afaka kely ny tonelona teo am-bodà nefa dia nanapoaka baomba lakrimogena ny mpitandro ny filaminana ka nisafiritaka ny olona nanapa-kevitra fa tsy hoeny nanakely indray ny filoha teo aloha ary nandeha namonjy fodiana ireo mpanaradia sisany nanohy nandrangitra ny mpitandro ny filaminana hatramin'ny ariva